Saranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao manao fotoana isika ao anatin'ny tapany faharoa miaraka indray amin'ny Francis Turbo miarabanao faletrany miarahaba antsika rehetrarehetra miarahaba ny Jerry Edouard miarahaba anareo namana rehetrarehetra mpiara-miasa ary dia miarahaba antsika rehetra mpijery salamako toko ny fandarana mitenteny foana zanam-pandara mitenteny foana no arantsika amin'ny fotoana mamy amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao atao ahoana moa tsy resaka ny valim-pifidianana vonjimaika navoaka ny CNI zany zao no zavatra tena rasan'ny olona ny commentaire etsero momba an'le izy ho anahy manokana miezaka foana ho any tena koa naiza amin'ny toerana izay misy eny na tsy ao anatinay anao manjery aza miresaka amin'olona foana hoe tsy dia tena morona makatsina makaroa amin'ny resaka politika ny antony mpanakantony tena artiste ny tena ary io no azo lazaina hoe fikaraman'ny tena ankoatra n'ireo artiste namana izay miseho apetrany mihitsy hoe za manoana nitsy na manoana ny roa tsy amezana tsiny azy fa samy manana safidiny ny olona tsirairay avy ary dia eto dia antso foana ny ataoko zany isaky ny miresaka hoe le filaminana alors anga mba ilamina fotsiny zao ninninona zany no tsy fanehoana tsy fakasitrana amina zavatra anankiray na resaka fifidianana na tsy resaka fifidianana tsy voatery fifidianana mantsy ty resaka ty aloha dia ny hisian'ny filaminana marina mazava ho azy fa misy ny teny gasy hoe ny savorovoroky lataona engane za tsy mampanena mihitsy misy kisavorovoro fa raha hampisin'ny filaminana io savorovoro io asio savorovoro raha ohatra ka ilanto fa raha ohatra ka isavorovoro foana ho raha ty fiainantsika ity nivoaka teo ny valim-pifidianana navoaka ny CNI zay mampatsiahy foana rehefa anarana hoe CNI io no mipetraka ho antsika zay manaraka vaovao irasam-pirenena mazava ho azy dia tsy isika eto Madagasikara rery no misy an'io CNI fa misy an'io daholo saika firenena roa telo efatra aty Afrika aty noforonony ireo zay mitonona ao antsony hoe communauté internationale fikambanam-be irasam-pirenena zay fatapatatra ihany ingeny firenena ao anatiny hoe ianina sy amin'ny ankapobeny ireo tany refana tsy dia misy Chine loatra ao anatin'izy io tsy dia misy Russie loatra ao tsy dia tazatazanao loatra ary Japon na dia manana firena tandrefana reny fa iretika amerimerika zavatra sky frantsay eky anglinglisy ny alemana ireny amin'ny ankapobeny hoa ny ao anatin'le antsona hoe CNI raha ntsika malala zany zao fa dia inefatra say indimy akory nefa nahemotra amin'ny fomba zay isan-karazany mihitsy ny fifidianana zay filoham-pirenena any RD Congo misy CNI mandray anjara amin'ny fikarakarana an'izy io ny farany teo tokony tamin'ny alahady 23 teo nataony izy dia nano fanambarana zareo fa tsy tratra lizy ka melohan'ny alahady 23 décembre teo dia izy hoe ahemotra amin'ny alahady 30 décembre zao ndray le fifidianana any aty amintsika aty RD Congo motsy andro vitsivitsy melohan'io 30 décembre io dia nanambara ndray ny CNI andro zareo fa hoe aleo ajanona mihitsy le ahemotra amin'ny volana marsa ndray le fifidianana any amin'ny tanàna anankitelo ahoana zany filoham-pirenena fidina ny sasany dia ny sasany amin'ny volana marsa vao mifidy ndray ny any amin'ny faritra anankitelo nisan'izany moa ry Bukavu ry Beni ry tsy haiko tony fa misy maromaro zareo nitsangana ny antsoina hoe coalition de l'opposition zay tsy omeko tsiny hoa tena tsy manome tsiny mpanohitra amina toe-java loatra antony satria misy zavatra tsy manjary foana ao anatiny eo nitsangana ny coalition de l'opposition zareo asana afaka mamerina le anarany le izy namako techniciannao fa lamoka ny anaran'ilay fikambanan'ireo mpanohitra l'opposition lamoka appelle à une journée ville morte zany hoe io anaran'io zany tsy fatako na hoe niforona tamin'ny teny gasy hoe lamoka hoe andamoka izy ty sa lamoka zareo mpanohitra sa hoe lasa lamoka le tanàna satria ville morte io takin-jareo misaotra ny namana techniciannao ny tsika moa zany aloha ny opposition mbola tsisy anarany hatrany hatreto aloha zany zao fa dia ny numéro 25 no voalaza fa tsy manaiky an'ity fifidianana zay atao ty ny CNI moa zay omeko anarana foana ny hoe CNI ny rakoto satria rakoto daholo le misy ny filoha CNI rakoto manana hery ny filoha lefitra rakoto narivo tery ny mpabaka teny rakoto ndrazaka fano ny tsy fantako maromaro rakoto ao anatin'ny zalao fa zavatra hafa tena tsisy idirany zany zavatra rehetrarehetra zany anisan'ny mandeha ny taona mandeha ny fotoana dia ity ary mba ampitsikitsika kely atsika hira sendra sokiriko tany anatin'ny archive tany izy ity ity misy hira vaovao an'ilay mpanakanto antsoina hoe Jean Aimé jareo tsara ty hira ty
teknôlôjia tamin'ny taona 2012 zao mandeha ny taona faraparany taona tsika zao jereo ty hirany Jaime faraparany ty nge jereo tsara nge zay ny version ana Jaime 2018 a jeretsika tsara milay tsara anisan'ny mpanakanto reveko zany a Jaime fa mba hoentina pitsikitsika jereo ny Jaime tamin'ny 2004 jereo ty hiry ty fantatra reo tsara mihitsy le hiry jereo nge ty hiry Jaime ty sotra betsaka ry zalafa anisan'ny za manokana fanakaikikaiky ny toerana eny Andorana fotsiny koa moa zay aloha zany fa de vao nahita niny iriny tao anatin'ny archive ko oay le ty Jaime taloha fa nareo meanotra zany fa mbola hitsitana Francis Turbo tamin'ny 2004 ko nge ka hafa koa aloha toizatsika ny tsika manaraka zay mbola anaty zao sehatra ny kolotsaina izay ary ndao jerevantsika ny hoaiza ary mara-piandrina zay dia hitarahantsika hoe nanahoana pozinao tamin'ny 2004 zany ny 1000 bande ny tena nanamarika ana Francis Turbo 2004 tsy tena efa angamba efa tsy tena nanao 1000 bande loatra tsony tamin'ny 2004 satria tany 90 eny taona 770 le taloha taty amin'ny efatra amby 70 enina amby 70 taty no nanaovana 1000 bande zay tsy hoe akory isaky nanaova abisiona de 1000 bande foana koa natao fa indray mandeha indroa teo nanaovana izy iny ary nisy clip le mitondra lohateny hoe milliardaire no nanaovana arina palaza kokoa an'izy iny satria 2002 no nivoaka iny milliardaire iny tadiditsika tsara tamin'izao fotoana zay fa nanontoniny iriny ary dia miatomboka amin'ny adiny fanaovany ngiaratsiraka sy ngiara valomanany tamin'izany fotoana zany satria tadiditsika ny zava-nisy ara-tantara-pirenena sy ara-politika teto Madagasikara tamin'izany iny ary ndao ary hijerevantsika ny hoaiza amin'izay ary ny kolotsaina no tena mibahana ao anatin'ny hoaiza hojerentsika ny fikarakarana ny etika aigy show sy ny fititezam-paritra izay ataony tarika ambondrina any frantsany ho anisan'ny hojerevantsika ho tateriny miora miarinjato sy zo resalama izany rehetra izany fanomezana fahafapo ireo mpankafy ny kolotsaina aziatika eto Antananarivo sy ny manodidina dia manantanteraka etika faraparany amin'ity taona ity ny Egio. Tsisy vina amin'ireo mpankafy intsony izany satria dia ny Egio show ahitana ireo zavatra manodidina izay kolotsaina aziatika izay.
dia tahaka ny mahazatra misy ny karazana fifaninanana ho hitany ho any ankizy mpakafy ny mozika K-pop moa dia misy ny dance cover sy ny song cover. Misy ihany koa ny fifaninanana maro samihafa tahaka ny dessin, ao ihany koa ny fifaninanana karaoke J-rock, dia misy ny cosplay ary ny mbola tsy hita hatramin'izay tao amin'ny Egeo Show dia ny fifaninanana guitare hero challenge. Misy ihany koa Rubik's Cube amin'izao fotoan'izao tena be mpitady be mihitsy, dia ny Shifumi challenge ary karazana kilalao marobe moa zany no hita ny toerana amin'ny fotoana io. Ny roa andro moa zany fa samihafa ny programme satria misy ny karazana démonstration na arts martiaux ihany koa mandritra ny fotoana io. Hiavaka hatrany ity hetsika ity satria dia anokatra izany ny masovo ny Républicaine Corée monina sy miasa eto amintsika. Dia mampiavaka azy ihany koa ny sabotsy anokafana ny fifaninanana amin'ny folo ora maraina dia anao discours kely zany teny kely eo ny ambassadeur ny Corée. Natao indrindra mba hamaranana ny taona hoe rahana mpakafy an'izany kolontsaina aziatika izany. Dia mampiavaka azy kilalao marobe no atao satria nitanjona hoe mba hilalao sy hoe mba hiala voly zany amaranana ny taona. Isan'ny mampiavaka ireo roa andro ireo ihany koa ny fanomezana sehatra bebe kokoa ireo mpitsidika satria na ena ny trano eva fa nasiana toerana malalaka ahafahan'ireo rehetra maneho ny talentany sy ny fahaizany mikasika ny kolontsaina aziatika. Ny sabotsy alahady ho avy izao ary 4 ariary ny fidirana hita eny amin'ny plaza Ampeflo. Tsy adino ihany koa fa ho hitanao eny an-toerana ny Egeo Shop. Efa maro no hitako teto amin'izao tontolo izao fa tsy mbola misy ny tsara no ny miaraka aminao fiadanana feno hatsarana lalandave indrafoana be fahotana fa maro be rana be faneferanganao manadio foanafona isanandro. Faratina Church isan'ny mpanakanto miangaly ny hira fiderana sy fitoriana ny filanjantsara. Tao anatin'ny fifaninankira pazapandiany fa efatra no anisany namoahany ny talentany voalohany. Nanomboka tamin'ny 2017 ny tena niainga le carrière. Zay zany nanomboako ny carrière fa nampatonga le izy hoe évangélika raha iverina kely ny taloha sy tsy tonga dia évangélika ny nataoko fa zay moa zany personnellement zany amin'ny tahakantsika rehetra hoe miaina ao anatina hira dia amin'ny fiainana ohatrany hoe zay no nahazatra hoe fiainana fotsiny hoe fiainam-pitiavana ny tena nahazatra tamina hira situation rehetra zay mitranga ao anatin'ny tontolo fitiavana zany. Eto indray nefa zany dia niova kely le izy hoe lasa ao anatin'ny sujet manokana mihitsy zany hoe resaka fiarahana amin'Andriamanitra. Dia zay no lasa nentiko hoe ho zaraina zany hoe ny fiarahako amin'Andriamanitra ao anatina hira. Dadina samihafa toy ny mihetsika sy milamina no ataony Faratina Church. Mampiavaka azy raha teo ny fananany feo matanjaka sady mahatakatra avo afaka midina ambany araka ny lina sy itiavana azy ihany koa. Efa namoaka hira maromaro izy ary amoaka ny rakirany voalohany ny sabotsy ho avy izao mandritra ny fampisehoana lehibe ho tanterahany etsy amin'ny CCSK Antanimena. Ny fampisehoana amin'ny 29 décembre dia ny présentation ny album zany hoe spectacle de promotion zany ny album. Hita daholo ao anatiny io zany maha spectacle ohatrantsika rehetra mijery spectacle ihany zany hoe tamin'ity zany hoe évangélika le izy hatramin'izay ny évangélika ohatrany tsy dia tena manana toerany fa eto zany dia tia metraka ny toeran'ny évangélika hoe afaka mahavita zavatra tsara ny hira évangélika manao zavatra tsara satria tokony hoany kokoa raha ny fipetrak'izay amin'ny hoe ho an'Andriamanitra. Dia tokony mahay manome voninahitra an'Andriamanitra zany amin'izay sehatra izay kokoa. Anisan'ny tanjona apetraka Faratina Church sy ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky ihany koa ny ampiakatra avo ny talentan'ny hira évangélika ho mendrika tanteraka amin'ilay raitsi-toa. Tsy niavotra amin'ilay anarana Faratina Church entiny ao anatin'ny mozika sy hira évangélika raha teo ny hoe tempolin'Andriamanitra ny vatan'olombelona ko sarobidy loatra eo anatrehan'ny tompo. Dia zay no tiana ho zaraina ihany koa zany ohatrany hoe toe-tsaina entina mizara hoe zay no tokony fomba fiainantsika zany hoe
tokony any amin'Andriamanitra tokony tena mahay manome voninahitra. Hiavaka niseho ny sabotsy ho avy izao satria horavahan'ireo mpandihy sy mpihira marobe hifaratiana church eo ihany koa ny fisian'ny DJ. Mila misokatra zany ny saintsika, mila mahafantatra, mila mahita hoe hatraiza no tena hoe zavatra ankasitran'Andriamanitra ary ny zavatra ataonay dia tena tsampanay hoe tena hatreo amin'ilay ankasitran'Andriamanitra mihitsiny ary tsy ho diso amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mihitsiny io fotoana io. Chapertel Ambojatovo, Nectar Katapaka, Bokafé Ampasapitso, ireo ny toerana ahitana sy anjifana ny tapakila sy amandriana ny toerana ny sabotsy ho avy izao raha tsoka hijery ny faratiana church ianao. Manentana antsika rehetra tia midery an'Andriamanitra, tia manome voninahitra an'Andriamanitra ho avy amin'ny 29 décembre spectacle fisehoana voalohany amin'ny faratiana church izay tena hoe fisehoana miavaka moa zany dia manomboka amin'ny ora sasany ny fotoana. Dia efa amin'io ihany koa no ahafahanao manjifa ny premier album ny faratiana church miaraka amin'ny dépliant. Fahetika isan'ny voalohany eto Madagasikara kosa ity ho tanterahany Singers of Jesus ny alahady ho avy izao ity. Tribute to Kirk Franklin, araka izay anarana izay dia hindrana ny hiran'ilay mpanakanto vahiny izay isan'ny andrarezin'ny gadona gospel ireto mpiangaly ny gospel eto Madagasikara ireto. Kirk Franklin dia anisan'ny andrarezina sy ngeda eo amin'ny sehatran'ny gospel, manana ny album betsaka indrindra amin'ny ireo samy mpanao gospel ireo zany. Moa akafizin'ny malagasy, mino fa izy ny mpanao gospel akafizin'ny malagasy be indrindra dia noho n'izay fitiavany maro azy zay dia nanapa-kevitra izay hoe andao atao dia efa teo amin'ny efa-bolana teo zay nanomana azy mazamazana fanomanana ira 5 eo natao tena mazana satria mozika anisan'izay sarotra manao ny exécution. Efa mambolana maromaro no naman'izy ireo ity fampisehoana ny alahady ho avy izao ity. Miavaka satria tsy hokitian'izy ireo mihitsy ny fanamboarana ataon'ny Kirk Franklin fa dia irainy araka izay efa teo. Dia ho ataony Singers of Jesus araka ny nanaovan'ny tompony azy ny hira fa tsy ho kitikitiana mihitsy na ny kelary. Sarotra raha toy ny mihindrana hiran'ny vahiny efa manana ny maha-izy azy toa ny Kirk Franklin ho ireto tarika ireto saingy fanamby apetraka izy ireo izany. Dia isy vahiny maro vitsivitsy nasaina cordiste Madagasikara manao ny corde, ny violon, ny contrebasse, ny sintariny. Ho avy koa izao Joasina ny Veomaine dia misy mpitendry maro anatevina ny mozika. Mino fa ity ny voalohany sady farany sarotsarotra namerina an'izy ity ary sarosarotra ho an'ny hafa koa ny hanao an'izy ity satria tena mazana ny fanomanana indrindra ny ara-mozika tena nikarokalala mihitsy ny Singers of Jesus anaovana an'ilay izy. Io zany ataoko hoe fotoana manokana tsy mivelo. Amin'ny telora folakandro ny alahady ho avy izao etsy amin'ny CCSK no fotoanantsika miaraka amin'ny Singers of Jesus amin'ny tribute for Kirk Franklin. Mbola anatin'ny fitetezam-paritra mamarina ny taona 2024 sy anombohana ny taona 2024 ny tarika ambondrina amin'izao fotoana izao. Raha tany Paris ireo ny faran'ny herinandro lasa teo, any Avignon sy Marseille indray kosa no hifanao fotoana amin'ireo mpankafy azy ireo rahampitso 20 ny volana Desambra. Ao Troyes kosa ny 20 ny volana Desambra ary ao Toulouse no amaran'izy ireo ny taona 2024 ny alatsinainy ho avy izao.
Anomboan'izy ireo ny fitetezam-paritra ny velany taona 2024 ny any Strasbourg amin'ny fahadimy ny volana janoary. Manaraka azy eo Nice ny faharoa ambin'ny folo ny volana janoary, Annemasse 20 ny volana janoary, Lyon ny fahadimy amby roapolo ny volana janoary, any Montpellier ny amaran'izy ireo ny volana janoary amin'ny fahaenina amby roapolo ny volana janoary. Lila sy Bruxelles kosa no entiny tarika ambondrina amaranana izany aloha hatreto ny faharoa ny volana febroary taona 2024. Feno de feno izy zany. Feno de feno ny farany taona ny andro mazava hoazy. Amiko aloha zao dia amborona rery mazava amiko sady mora tononona vany koatra zay ty Singers of Jesus fideranan'Andriamanitra faratiana church. Izy dia raha voalohany Aigio show i Kristy mbola fideran'Andriamanitra ihany zany. Fa mbola ao anatin'ny tontolon'ny kanto ihany hitondrananao ary ao anatin'ny ianao. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tiana rehetra. Mbola anaty fetintsika izao nasaina nanome hira ahitana ny teny hoe fety ary ireo sendrany fandraisam-peon'ny logité ndao arahana avetrany zany. Manomeza hira ahitana ny teny hoe fety. Fety be any Jerry Marcos. Afaka omenao sombony kely hoe? Fety be ohatrohatra an'izay. Fety niany. Iranisy zay? Irany Bigemji. Le fetinao Anjagatiana tsy dia le navozin'ny Ariana sy le bandikely iny. Sarobidy moa sa izy moa? Iny zao no hitako hoe misy fety. Iny zao no Iranjagatiana zao no hitako misy fety aloha hatreto aloha. Ohatran'ny ny Christmas zany atao hoe fety ho an'ny olona rehetra ohatra zany fety. Fetinao androany ho fahatsiarovana indra mikoniga. Fety tonga fety falifaly fa tonga fety. Ohatranao any zay dia iranizy? Fety be miaraka amin'iny zany. Ira tsy lasy ohatra tsy ao tsara be za. Ohatrany tsy dia maro loatra marina tokoa ny hira misy fety. Mahafantatra ve français? Ny hira malaza indrindra amin'izao koa. Fety koa niany. Karaha zay ny SMS mama marandragny fanaonaka ty niany. Zany ataova magnano io. Ataova magnano zany hira malaza amin'izao fotoana izao zany. Indray tsy hitanareo iny. Teo zao ny hiran'ny Zay ihany koa ataovy izay mety fa tonga ny fety. Ataovy izay mety. Efa taloha koa mantsy rey. Maro ihany ny hira hoe fety. Izy koa zany mana hirana be. Atao hoe tsy teny gasy mihitsy. Fa lanonana ny teny gasy kanefa dia tsy maintsy tenena izy hoe fety avy amin'ny teny frantsay hoe fête. Misy ny ahitana rehefa mikaroka isika antenaina fa nahita ihany koa isika tany atokantrano tany fa ireny aloha ny valiny tamin'io ianao mamarana fotoantsika mpanakampon'ny ilay hoe ataovy manan'io ary mamarana fotoantsika ho iateo ny météo no amaranantsika izany ndray mpimaso. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Ny mety ho toetrandro ho an'ny zoma fahavalo amby roapolo ny volana desambra no jerevantsika amin'ny ankabehany dia mbola hibahana hatrany aloha ny hafanana fa eto Madagasikara izany fa ny orana sy tandrivindraona sy ny orana meteorologique no vinavinaina any Savasy any Dianaza jerevo mananika ny 5:30 ny maripana amin'izany. Tahaka izany ihany koa ny any Boenia, ny any Melaka, ny any Betsiboka ary ny any Sofia mananika ny 4:30 izany mercure izany.
raha any Betsibokany sy raha ho any Anaranjorofo aloatra mangoro atsinanana dia isy ny orana rotsakorana izay andrasana amin'ny fotoana ihany koa pitso zany ary ny aloatra mangoro kosa orana Tandrifindrahoana orana mety fa ikotroka mihitsy ny any Vakinakaratra kosa ary sy ny Analamanga dia ifandimbiasana Rahona sy Masoandro ary rotsakorana no andrasana amin'ny Bongolava sy Tasy tataky ny androany manodidina izay 30 degré izay hatrany izy koa ny oram-baratra any Atsimo Atsinanana tahaka izay ny any Amborimamy Majaitra Ambony Orombe orana Tandrifindrahoana ny any amin'ny faritry Vatoavivinany dia orana rotsakorana no andrasana ihany koa maranantsika izany ny any Menabe Atsimo Andrefana Androy ary Anosy amin'ny ankapobeny dia isy araka izany ny rotsakorana vinavinainy raha ty amin'ny ilany Andrefana zany hoe Menabe Atsimo Andrefana ny ilany Atsinanana zany hoe Anosy sy Androy indray kosa ary dia isy ny orana Tandrifindrahoana izay ho andrasana hitantsika amin'izao manodidina miakatra mihoatra ny 30 degré avokoa ny maripana nda ianareo matsapa androany mahamay be mihitsy ny andro na tsy ao anaty masoandro azy ianao afahana afany io andro io hatramin'io arivo io andrasana foana moa raha orana zany aloha ty fandarana ty mandeha mivantana any amin'ny faritra Madagasikara na ivela Madagasikara fa dia ilazana zany nareo fa mahafany za eto Analamanga eto tena mahafana ary maina tanteraka mihitsy ny andro raha teo moa tafiditra ao anaty le hoe boxing day za zany tena mitodika makany le baolina le aoresantsika manaraka ny Premier League na dia matetetika mantsy miresaka momba ny Liga foana tsika fa ny Premier League zao milatsaky Manchester United azafady milatsaky Manchester City satria lasa Liverpool zao no mitarika fa Manchester United na dia somary ratsiratsy azy teo rehefa nasorony José Mourinho ohatrany mety zao satria indrona ndre sady zao miaraka am'le mpanazatra vaovao Solskjaer zay tena mety mandresy Teams raha izy tamin'ny voalohany ndresy roso zay ngam izy maly fa metimety aminy zao fa dia resantsika manaraka indray ny Premier League rehefa mba leoleo Liga zay ary zany ary andrasantsika zay sy ny fotoana kosa dia mandeha eto amin'ny Dreaming tsy ampiandrasina hery ianao anaraka ny fandaharana manaraka isika dia mifamin'ny fotoana indray eto amin'ny logité amin'ny fitora sasany raha mpitso veloma ary tompo veloma Francis veloma daholo mirary sotoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanolotra ho anao teo. Ny jouterie Santia, ny vidy volamena, manolotra anao ny Logité. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, nanolotra anao teo. Nettoie, manolotra ho anao ny Logité. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Sardine trésor. Narana tony Logité miaraka amin'ny sardine trésor amin'ilay tiako be. Du bonjour, je suis Tika Tiaby, manolotra anao ny Logité. Bonjour. Ouais, tolaza mangirana tsy malefaka tsara ny volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandava koa indri Natura ihany ikia. Vokatra Natura, manolotra ho anao ny Logité. Sady mijery Logité no misotro dynamique. Jovena, source d'énergie. Vous a présenté le JT. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant le JT.